Faly miarabanao mpanaraka ny fandarana zosy Andraikitry ny Olom-Pirenena eto fahita lavitry ny ampiasa indray ny tenako. Raha tamin'ny farany teo dia loha hevitra mahakasika ny erisetra anivon'ny fanambadiana no nentina taminao dia anio kosa dia omenanao indray ny vahaolana sy ny tokony ataon'ireo olona hiaran'izany erisetra izany. Raha mintina kely tsika hoe inona no atao hoe erisetra eo anivon'ny tokantrano dia izany endrika erisetra izany dia miseho amin'ny endrika ara-moraly, izany hoe izay fanimbana saina rehetra na makarary sy manetry ny fisainan'ny olona anankiray. Eo ihany koa ny hoe erisetra ara-batana, izany hoe ny vono, ny ratra mihatra amin'ny vatana. Dia eo ihany koa itsika ny hoe erisetra eo anivon'ny eo amin'ny firaisana ara-nofo, izany hoe rehefa misy teritery eo anatin'izany fanaovana firaisana ara-nofo izany na ny fomba fanaovana izany mihitsy no tsy neken'ny rotota, tsy nisy ny fankatoavan'ny rotota. Dia misy ihany koa ny fanitsakitsahana anivon'ny tokantrano na ny fitsoahana adidy. Raha misy endrika erisetra, misy an'ireo tranga rehetra nolazaina taminao ireo eo anivon'ny tokantrano iainanao, dia tsy misy vahaolana afa-tsy ny fanatonanao ny tompony andraikitra akaiky anao indrindra eny amin'ny fiarahamonina misy anao eny, fa ihany koa ny fanatonanao ireo sampandraharaha samihafa miandraikitra momba an'izany erisetra izany. Andraikitra sy adidy fokotany misy anao, ny miaino sy manampy anao raha sendra erisetra ianao. Ny andraikitra izay sahan'ny eto moa dia ao ny mipetraka ny fandriampahalemana, miezaka mampandry, mandamina ary manaisotra izay zavatra rehetra voavafa rehefa tsy voavaha. Ao ny zokonay dia ny polisy, ny zandarma, ny tribonaly. Resaka hoe eo amin'ny resaka erisetra mikasika ny vehivavy dia rehefa nataonay ny pourcentage eto amin'ny fokotany misy anay dia ao anatin'ny herinandro misy 3-4 ny zavatra erisetra mipoitra eto aminay amin'ny resaka ady mivady, indrindra moa ny vehivavy. Raha raisina indray izany ny isam-bolana araka ny raisim-pato dia eo amin'ny ataoko hoe 60-65%. Matetika aloha ny erisetra mipoitra eto aminay dia vehivavy izany no tena victime mabetsaka satria vokatry le toka dia le vokatry le tsy haiko hoe rendrarendra ny lehilahy ve ohatran'ny dia raisiko matetika eto moa izany dia misy ny lehilahy izany betsaka koa manao sipa dia lasa ry le vola lasa tsy dia mba tonga ny hariva izany mitaky le vehivavy hoe andao amin'izay dada mba hividy loha tsika ny hividy vary manangam-bovona raha lehilahy 5 000 meny izany raha voatsampina koa le sakafo anatin'ny tokantrano raikitra ny ady amin'ny afaran'ny tontolo tena mifandray tena mifamono mihitsy. Dia zavatra ohatran'izany zany mipoitra dia matetika koa efa mamo avy ihany koa raha lehilahy dia miditsika ny tokantrano dia zavatra tsisy dikany dia lana vanona dia zavatra ohatran'izay zany mipoiran'le ady ary tena mifamono matetika ny vehivavy dia tena maratra rehefa mba atory amin'ny alina amin'ny valo sasany. Vao tonga anatin'ny tokantrano koa dia efa misy mandona amin'ny vavahady votre président dia mitsangana moa ny tena tsy maintsy manadiady aloha hoe izy zao satria tsy fantatra intsony amin'izao fotoana na jiolamy mandonanao be da be izany zavatra misy izany dia manontany aloha fa ahoana fa misy natao président fa vonono ny vady koa ohatran'izao ianao tsy tonga dia hoe sary-po fa tsy maintsy mandinika ianao aloha hoe inona ary ny procédure ho raisina dia eo anao manadiady dia hoe mamy ve le vadinao sa tsy mamy raha izay miteny moa izy eo mamy dia hoe mamy n'inona mamy ny toka sa mamy n'le zavatra fa fantan'izay. Rehefa tena hita moa izany hoe mamy ny toka sy mamy n'le zavatra dia mandray procédure amin'izay ny tena. Voalohany aloha hoentina tsy mandeha rery mifandriampahalemana fa tsy maintsy miantso namana ray na roa na telo. Rehefa tonga any amin'izay alefanay aoriny raha matoa satria ny antony sao dia mivoaka izy dia voateviko niantso taminy ka tsy mety izay alohanay mihitsy izay misakara. Dia rehefa tonga dia mandondona dia arakaraky ny fihetsika le vadiny eo anatin'ny tokantrano reo mpandrina moa izy dia manantona moramora izay tsy eo moa izy dia entiny raha matoa dia apetraka amin'izay ny ankety eo anatin'ny tokantranony aloha hoe ahoana ny nampatonga ny adinareo ahoana sy ahoana ohatran'izao anankiray izay. Raha misy indray nefa ny tonga dia miopefy be le lehilahy tonga dia manangam-bovona izahay zao rehefa voaopa amin'ny mamay anay mihitsy dia ny zavatra azonay atao dia tsy maintsy mijerena aloha ny fiarahamonina eo akaiky eo hoe mba ahoana ny eritreritrinareo fa tsy maintsy izao kosa le jerena le sotoavina malagasy jerena le fiaraha-amin'ny aina dia tsy maintsy ampatorianay tsy izany kory tsy midika hoe sarahana le mpivady fa mametraka kosa izay mijery le ain'le olona dia
raisinay le manodidina dia misy moa zany mitanan'le olona amin'izay fotoana zay mandraparen'ny andro izahay tsy matory hoe miandro eo fa mametraka numéro-na telefôna amindreo manodidindreo a dia ireo ny telefôna hoe avy président fa misy ohatran'izao satria le lamamo anatin'ny tokantrano io mety miopefo rehefa tsy hitany eo mivadiny dia korotany ny ray tanàna dia raha va misy moa zay a dia tsy maintsy izahay a miantso ny zokinay am'izay ao moa zany le mot sécurité a dia ny brigade féminine zay ngamba ny zavatra raisinay. Eo anivon'ny commune Antananarivo ihany koa dia misy ny sapan-draharaha mandray tanana ireo vehivavy sy ireo reny zaza hiaran'izany herisetra izany. Isika eto amin'ny tanàna Antananarivo manana tombon-dahiny manokana indrindra ny vehivavy izay hiarany herisetra satria ny tanàna Antananarivo dia manana centre sy bureau maromaro izay mandray an-tanana, mandray fitarainana izay natsangana manokana mihitsy andraisana ny vehivavy hiarany herisetra. Ny anjara andraikitry ny androany zany dia ny manentana antsika vehivavy hoe raha misy trangany herisetra mitranga endry tsy ho anao ihany fa ho an'ny namanao, ho an'ny mpiara-monina aminao, ho an'ny mpiara-belo aminao dia tsika eto amin'ny tanàna Antananarivo dia manana toerana azo antonona mihitsy. Dia ao zany eny anivon'ireny CSB2 na centre de santé de base izay tantanan'ny tanàna Antananarivo izany hoe eny Anamontana, Volosarika, Andravoahangy ary eto amin'ny BMA Sisotry dia misy bureau d'accueil social ny anarany basy izay misy tompona andraikitra ao afaka mandray somatsara, mihaino manao tantsorika, manoro lalana, manoro hevitra arakaraky ny tranga misy. Fa ankoatr'izay koa eny anivon'ny boriboritany koa misy ihany izay lehibehibe kokoa centre d'accès au service ny anarana kasy centre ilaiko moa ny atsotsika azy any Soavy Masoandro io dia eo atetezana voany mora hita tsara mihitsy izy ary ny ray koa mbola eto amin'ny BMA Sisotry. Ireo centre sy birao ireo zany dia nisy tompona andraikitra misy assistante sociale sy mpitsehatra social maro afaka mandray. Ary rotoka ihany ary ny fotoana ahafahana miteny anentana zany hoe manatona ianareo aza misalasala fa misy olona afaka hiaino anareo, afaka hanoro lalana anareo raha misy mitranga mpiara-monina tahaka izany satria zany ny ady ataontsika eto amin'ny tanàna Antananarivo ary masoan'ny be ny tanàna Antananarivo zany ady atao amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy, ady atao herisetra ny tokantrano. Eny amin'ny fiarahamonina koa misy herisetra mitranga fa tsy ny ao tokantrano ihany. Reny rehetra reny zany no iadivantsika ary mariako fa ireo borao rehetrarehetra izay ireo basy efatra bureau d'accueil social efatra izay mieleraky ny CSB2 ireo sy ireo centre d'accès au service ireo tsy andoavam-bola. Maimaimpona daholo ny tantsorika mena amin'ireo, maimaimpona daholo ny service atolotra satria koa izahay anatin'le tenenao service public ary rehefa miady manao ady amina herisetra zany koa tsy maintsy manana tolotra ianao vao mandray ny olona le atolotra tsy voatery hoe volana fitaovana fa na ny toro lalana menao efa atolotra iny fa maimaimpona daholo zany rehetra zany. Manarak'izay dia misy ihany koa ny sapan-draharaha eo anivon'ny Olom-Pirenena antsoina amin'ny teny baiko hoe PMPM, police des mœurs et de la protection des mineurs. Io sapan-draharaha io dia misahana manokana ny momban'ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny zaza tsy ampy taona. Entany ianao anantona izany sapan-draharaha zany raha toa ka mety hoe tsy nafapo-anao teny amin'ny fokontany te hiditra lalindalina amin'ny resaka fitoriana ianao. Izy ireo dia efa tsara rofana ny amin'ny fandraisana ny olona izany hoe hiarany herisetra izany. Izany hoe efa fantany hoe ahoana fomba fitondra ny olona hiarany herisetra izany, ahoana fomba anampidirana ny fanontaniana ny olona izay hiarany herisetra izany. Tsisy atahoranao mihitsy manantona izany sapan-draharaha izany satria tsy toy ny fahitantsika eny amin'ny polisy, eny amin'ny komisaria amin'ny fanontaniana resaka halatra na tsy fanarahan-dalàna samihafa fa tena mora sy efa misy paika avokoa ny tondrana anao anatin'ny fanadihadiana amin'ny herisetra izay nahazo anao. Izy ireo koa dia afaka manampy anao amin'ny hoe ohatr'izao ny fomba fanaovana izany fitoriana izany raha toa ka tsy mahay manao fitoriana ianao. Ary rehefa vita ny fanadihadiana dia alefana eny amin'ny fitsarana amin'izay ny toedrarà. Tsara marihana nefany fa
mila mandrakarivotsika manana porofo rehefa resaka hoe erisetra zany no resahana. Mila mitondra porofo ianao, zany hoe raha maratra ianao na nisy erisetra niatra tamin'ny vatanao dia manantona dokotera mpanjakana ianao na manantona dokotera ny hôpitaly ianao dia mamety taratasy fanamarinana ireo dokotera ireo fa tena niaran'ny erisetra tokoa ianao. Zany taratasy zany na zany porofo zany dia tena ilaina tokoa mba hahatonga ny fitoriana ho raisin'ny fitsarana fa ihany koa mba ho azo antoka fa tena ho voasazy tokoa ny olona izay nanatanteraka ny endrika erisetra teo amin'ny olona anankiray. Afaka manantona ihany koa ianao eny amin'ny lapan'ny fitsarana satria ny mpisolo vava dia manana sampana anankiray koa izy ireo, sampana natokana zareo hierovana ny vehivavy sy ny zaza tsy ampy taona izay sahirana, tena sahirana eny anivon'ny fiarahamonina eny dia maimaim-poana avokoa ny tolotratolotra ireo mpisolo vava ireo ny olona sahirana nefa hiaran'ny erisetra, zany hoe na ny fisoloana vavanao mandritra ny fotoam-pitsarana na ny fanampinanao amin'ny fanaovana sy famenonana tota taratasy samihafa dia maimaim-poana avokoa fa tsy akan'izy ireo vola. Ny isaky ny alatsinainy sy alakamisy izy ireo no mandray an'ireo sokajin'olona tena sahirana ireo dia ny zavatra angatahany fotsiny dia taratasy avy any amin'ny fokontany milaza sy manamarina tokoa fa tena sahirana ilay olona anankiray ary tsy manana antom-pivelomana. Mba ho fanajana ny isam-batan'olona nefa dia zava-dehibe ny fananana fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny ilain'ny olom-pirenena tsirairay fa ihany koa ny hanatsarana fiara-miasa eo amin'ny rantsana rehetra miadidy izany resaka erisetra izany. Raha ny hevitra nge sy ny zavatra raha eo anivon'ny commune resahany be dehibe ny zavatra atao tiana atao fa mety manana matetika misakana na ny fitsinjarana ny mety manana angamba fa tsy dia hoe tsy misy loatra izy fa toa misy mety manana fa ny fitsinjarany mba ho tena izy ohatra tenenana hoe décentralisation effective amin'ny fitsinjarana ny mety manana mba hahafahan'ilay ambaratonga drafitra manatanteraka zay ndraiky fa tokony ho tanterahana na mideatra ny fokotany azy zany mideatra ny fokotany azy zany sarotra be ny mieritreritra hoe misy olona eo omenao andraikitra fokotany le sara efa tampokarana omenao azy heritaona tsy mandeha ny tampokarana izy tena dia hoe elakelatran'ny fafana fotsiny dia mampalaina an'le olona ny anatanteraka zay na anatanteraka izy fa amin'ny alàna fomba hafa dia matetika tonga amin'ny kolikoly. Nentina taminao mihitsy ireo toerana rehetra ireo mba hahafahanao mafantatra fa misy afaka miaino anao, afaka manampy anao sy afaka manoro lalana anao eo anivon'izany resaka hoe erisetra eo anivon'ny tokantrano zany. Ny fiarametan'ny olom-pirenena tsirairay mihitsy no tadiavina raha tiatsika hitsahatra zany endrika erisetra eny anivon'ny tokantrano zany. Tsy vahaolana ny fijanonan'ny olona hiaran'ny erisetra ao an-tokantrano raha sendran'izany izy. Tsy vahaolana ny ranomaso, tsy vahaolana ny fimenomenonana fotsiny, tsy vahaolana ihany koa ny fiafiana. Tsy zoanao zany, tsy fanaraka amin'ny zoanao zany, entanina ianao manatona ireo sampandraharaha ireo, manatona ny fokotany akaiky anao, manatona ny manam-pahefana akaiky anao indrindra, manatona ny mpiaro ny zon'olombelona, aza mijanona fotsiny amin'izao. Efa ty amin'ny taonjato faha 1 tsika tsy ekena ny toe-javatra ohatran'ireny hoe zany no iainany ankohonana ao anaty tokantrano, erisetra no ifampitezana. Tsy azo ekena zany satria mila rovana ny ankohonana. Ny ankohonana mantsy no fototra tena iorenan'ny fiarahamonina ka raha vao ny eo amin'ny ankohonana no mikorotana dia mikorotana ihany koa ny fiarahamonina. Tsy vitan'ny fandarana irery ny ady amin'ny fanovana tadiavina satria ny fitentsika malagasy dia milaza hoe ny tondrotokana tsy mahazo hao, tsy afaka ny anao inona izahay ary ny famezantsika tanana no tena andrasana, zany hoe raha hiaran'ny erisetra ianao mitsangana, sa ianao manatona ireo tompony andraikitra, sa ianao miteny hoe zao ny zavatra iainako, zao ny zavatra mahazo ahy, satria tsy ianao hiaran'ny erisetra ny tokony homenatra, tsy ianao hiaran'ny erisetra ny tokony atahotra fa ny
mpamony vadiny tokony homenatra, ny mpamony vadiny tokony matahotra, ireo olona mamela ny ankohonany tsy misy mpamelona no tokony halala menatra, mamela zaza tsy misy mpamelona zany a, na ara-tsakafo, na ara-pitafina, na ara-pianarana, tsy azo ekeny zany, tsy azonao taony mangina ao anatin'izany zavatra zany, mila miova ho ihany zavatra misy. Ary fotoana zao a tena tokony hiadiana, ady mihitsy no atao mba anoerana an'izany erisetra zany, ady mihitsy no atao a mba anafoanana an'izany eny amin'ny ankohonana misy atsika. Dia ny fandaharana dia mifametanana aminao mandrakariva, amin'ny fitadiavana vahaolana, amin'ny fanoroana lalana anao. Fa ihany koa mandray ny antsonao koa raha ohatra ka misy endrika hafa manitsakitsaka ny zoma olona dia afaka miantso fandaharana ianao a, ary amin'ny efa manana page tsika, page Facebook émission Zosia Andraikitry ny Olom-Pirenena, dia afaka miserasera ao ianao, afaka miteny izay tianao ambara ao ianao a, mba tena hisian'ny fifanohanatsika ao anatin'izao hoe fiadivana ny zon'olombelona izao. Izao fandarana izao ihany koa raha dia arahanao isaky ny alahady amin'ny 9:00. Izay indray ary ny fotoanantsika androany, fa dia mametraka ny veloma mandra-piona aminao indray ny tenako.